Lovers! Coucou daholo nareo! Aventure vaovao indray ny hitondranay anareo androany a toerana anankiray a. Eny Ampasampito eny a. Coucou be ho anareo rehetra izay mipetraka eny Ampasampito dia andray zany ny voyage culinaire antsika androany a. Toerana ndao andramana. Café anankiray izy antsoina hoe Bout Café. Dia andao ary tsika e. Andao ary e. Adino kely a. Tiffany sy Mathieu any am-pianarana sao dia gaga nareo hoe aiza zareo a. Dia izay sy Dina zany a ny anao ndao andramana androany. Tonga aty Ampasampito zany Aty Ampasampito tsika. Aty amin'ny Bout Café. Eo ambony izy a, mora hita kely a satria aty akaikikaiky gare routière makany Mora. Dia izy a, tonga dia izy ny eto a. Dia ao ny Bout Café Madagascar. Io soratra menamena io a, tsy possible tsy ho hitanareo a. Dia Andao ary tsika dia hoentinay manandrana ao indray nareo a. Tena découverte ho antsika rehetra rehetra. Andao ary e. Lasa izao. Ohatran'izao zany a ny ato amin'ny Bout Café moa zany a, sady manao pizza zareo a. Araka izao hitanareo izao a, manao plat du jour izy a. Dia manana pizza koa a, dia ny pizza an'zareo misy karazany be da be a. Dia mety ho any an-dakozia kely mihitsy tsika rehefa avy eo raha avelan'zareo ry Papa Diny e. Ie. Dia andao ary. Tantarainay anareo amin'izay ny ato amin'ny Bout Café. Inona moa izany Papa Dina no tena mampiavaka ny Bout Café? Bout Café izany dia toerana anankiray somary spécial izy ity satria izy toerana tena kristianina, natokana ho an'ny kristianina. Dia book avy amin'ny hoe prière, dia resaka lecture-na prière chrétienne, lecture-na boky chrétienne koa. Dia sady dia café, lieu de prière sady café ilay izy satria azonao atao no misakafo tsara ato amin'ny Bout Café. Izay izany ny spécificité-ny. Dia variana tokoa izahay tamin'ny vao tonga tato satria découverte be ho anay ilay izy fa ny Bout Café dia tsy eto Madagasikara ihany no misy azy fa hitanareo io carte du monde aoriananay io. Io carte du monde io izany ny mampiseho ny Bout Café rehetrarehetra eran-tany. Ohatra ny hoe haka exemple anankiray, eo Brésil, any Brésil izany izao dia misy Bout Café, lieu de prière izy. Eto Madagasikara izany, eto Ampasampito no misy ny Bout Café antsika. Dia Manao météo papa? any an-dafy ohatra ny hoe misy any Royaume-Uni, misy ihany koa any Suisse, dia misy any Portugal sy any Espagne. Any Etats-Unis moa izany manana Bout Café koa ry zareo a, dia na any Colombie ary misy Bout Café sy Argentine. Dia izany izany hoe tena maneran-tany mihenika, manenika maneran-tany ny voninahitr'Andriamanitra satria ny Bout Café dia io izao metintsika hoe Brésil sy Madagascar. Portugal hono ny Portugal. Teny Portugal ny niandohany. Dia ireo izany mihaona foana ireo Bookafé ireo, en contact en permanence. Raha fintinina izany zavatra notenenin'i Dina teo ato amin'ny Bookafé, araka ilay fanazavana hoe ny book avy amin'ny prière. Dia ery ampita ery izao misy karazana boky izay. Dia eo amin'io coin io izany afaka mamaky boky nareo satria moa izany ilay olona namorona ny Bookafé, araka ilay tenenin'i Dina teo hoe raha tany misy anazy dia na manoratra boky izy izany dia afaka mamaky an'ilay boky eo nareo. Dia ankoatran'izay misy koa lieu de prière, izany hoe be dia be tsika kristianina izay mitady toerana hoe aiza ny hivavaka ankoatra ny any am-piangonana izany au lieu de hoe mandeha any amin'ny toerana hafa izay izao tontolo izao dia ato amin'ny Bookafé azonao aleha soamantsara. Afaka koa ianao manatitra vavaka, manatitra inona moa izany karazana prière kely ao anaty taratasy dia apetraka ato dia misy mitondra vavaka ilay izy avy eo, ohatran'ny hoe vondrom-bavaka izany ilay izy dia nefa ianao afaka misakafo. Afaka misakafo. Izay izany anisan'ny propriété kely ihany, misy salle de prière ato dia afaka ohatrany hoe sady misakafo ianao, mivavaka, mitondra am-bavaka ny fiainanao. Dia ato amin'ny Bookafé izany misy an'ity toerana anankiray ity, salle de prière. Ho anao izany ao ianao no afaka mitondra am-bavaka kely ny fiainana dia mametraka amin'Andriamanitra ohatrany hoe tontolo andro. Dia araka izany ato amin'ny Bookafé koa misy zavatra nanamarika kely anazy satria amin'ny maha toerana kristianina azy dia misy zavatra atolotro anareo. Hitanareo re ery amin'ilay télé ery? Ato amin-dry zareo izany misy fiainam-bavaka be dia maheno ianao misy mandefa hira evangelika foana zareo eo amin'ilay fahitalavitra io. Tohizako ihany ato misy hitanareo izao atoroko anareo kely ao ambadiky ny compteur ity moa izany compteur ny anona dia mivarotra viennoiserie koa zareo amin'ny mankafy azy moa izany. Dia misy an'ity tableau ity izany izao ohatran'ny karazana pizza. Pizza moa izany vao tamin'ny faran'ny taona no nanomboka niditra tao anaty carte an'zareo. Dia misy suggestion kely angamba spécialité ana chef io. Dia itony koa anisan'ny nanamarika anahy vao niditra tato aho. Itony misy tableau plat du jour. Dia manao proposition ana plat du jour anankiefatra izany izy ao anatin'izany. Dia io plat du jour io efa mampahadina miova isan'andro. Dia miova isan'andro ny plat du jour ato amin'zareo. Izay. Misy propos suggestion foana izany isan'andro e. Dia adinon'i Papa Dina, ankoatran'izay misy affiche koa ato an. Izany hoe ho antsika rehetra kristiana, tout ce qui est concert évangélique na cellule de prière, aty izao misy hoe Eko en concert dia mipoitra ato, ity izao resaka camp de prière dia efa ato moa izany ny tarif, aiza ilay izy sy ohatran'izany dia ohatrohatran'izao. Izany hoe vao miditra izany ianao dia mba maharaka ny vaovao rehetrarehetra mahakasika ny kristiana. Izy moa izany amin'ny maha hoe lieu fanaovana kafe, fihinanana sakafo dia misy karazana menu ao anatiny. Dia ry zareo koa manao karazana sakafo isan-karazany, mbola ho alaintsika eo ny menu fa atoroko anareo aloha hoe ohatry ny ahoana ilay cadre ato. Misy chaise haute araka izao hitantsika izao, dia misy ny chaise ohatran'izao ato ambany, dia misy ohatran'ny style canapé ohatran'io aorianan'i Dina io. Dia ohatrohatr'izay, dia arak'izay koa misy plante hay dia anisan'ny tena nanamarika anahy koa ity partie anankiray ity. Izaho moa izany tena farak'izay tia mamboly an'itony. Dia ireto karazana plante rehetrarehetra, plante ohatra hoe romarin, thym, persil, origan, citron, izany hoe thym, ny plante rehetrarehetra izay azo atao amin'ny sakafo izany dia hitanao ato. Dia ito izao ilay point na livre teo an'ilay fondateur mihitsy izany no nanoratra anazy. Dia izao, io izao ilay fondateur ny Bookafé maneran-tany. Dia ato Ampasampito izany no misy ny Bookafé voalohany eto Madagasikara. Mety mbola hisy Bookafé hafa hisokatra amin'ny any amin'ny faritra eny fa izay aloha izany ny ato Antananarivo. Tantaraiko anareo zao ny carte ato amin'ny Bookafé. Ohatran'izao zany ny carte menu ato. Voalohany aloha manao entrée zareo, ndreo avy ny karazana entrée an'zareo: salade mixte aux fines herbes, manao koa izy salade de miso, manao salade Bookafé. Dia ato zao aminareo mahita ny divers, zany hoe lasopy, tsoka, tagliatelle carbonara, dia tagliatelle fruits de mer. Ato indray tsika mahita ny crêpe volonté ony, crêpe volonté fa tsy à volonté azafady. Dia misy koa burger, misy simple dia misy spécial. Arak'izao pejy voalohany zao ny variation de prix, 4000 ariary ka hatramin'ny 13 000 ariary eo, en moyenne 10 000 ariary ny prix ato. Dia tohizantsika ny menu atontsika zao, manana ny plat indray. Dia ny plat zao misy karazana steak chinois, manao zareo rougail ana saucisse, misy curry de crevette, manao wok izy, manao poêlée de poisson, dessert. Ao anatin'ny dessert koa mivoatra be ny dessert ato, ohatrany cuisine du monde mihitsy zany. Dia misy tiramisu moelleux au chocolat, misy nougat glacé, dia misy bol de fruits de saison. Dia ny prix any hitako hoe ça va hatreto. Dia reo avy ny pizza. Pizza moa zany sûr fa io zao no tena anisan'ny tiany tanora, ho antsika rehetra tanora kristiana rehetrarehetra. Dia reo avy ny karazana pizza, sady mora le izy. Pizza an'zareo 14 000 ariary, 20 000 ariary ny lafo indrindra. Dia misy margarita, misy calzone, misy charcutière, misy Bookafé, dia misy quatre fromage sy océane. Faranantsika amin'ny boisson ny carte. Dia ato zao tsika manana boisson froide, dia misy koa ny boisson chaude, zany hoe misy jus naturel ato, misy détox ato, misy cocktail de jus, mocktail moa zany mazava ho azy satria sans alcool. Manao jus Star PM sy GM koa zareo, dia Eau Vive PM sy GM. Farany ny boisson chaude. Boisson chaude misy lait, misy thé, misy thé vert, misy thé gingembre citron, misy thé indien, misy chocolat chaud, cappuccino, misy café allongé sy café au lait. Dia zay ny carte menu atao amin'ny Bookafé. Ino chef tonga aty an-dakozia zay zao tena tamin'ny chef-tsika ity. Ty zany ohatran'ny mahita pizza forme ana cœur eto, dia ahoana ny tena tantaran'izy ity? Ty pizza ty zany natokana ho an'ny mpifankatia. D'accord, ohatranay zany. Dia zaraina roa zany, natao zaraina roa mihitsy ny ilany natao Bookafé, dia ny anankiray natao quatre fromage. Ty Bookafé dia ty quatre fromage. Mampiavaka aminazy io zany ny ao anatin'le Bookafé zany feno ingrédients be dia be ao: ny champignon de Paris, ny blanc de poulet, ny mozzarella sy ny coulis de tomate. Dia ny ao amin'ny quatre fromage indray misy ny chèvre, fromage chèvre, dia fromage bleu, dia misy gouda na emmental. Ok, zay zany tonga dia quatre fromage mihitsy. Ok, mahafinaritra be. Dia ty zany offre ho an'ny mpifankatia. Offre ho an'ny mpifankatia. Amin'ny andavanandro izy tsy Amin'ny andavanandro izy. Classique. Mahafinaritra zany plat ataon'ny chef zany. Inona zany ny anaran'ity plat ity zao? Ty anankiray ity ny atao hoe salade Bookafé. Ty mampiavaka anay salade Bookafé izay vita amin'ny pickles légumes milona anatina vinaigrette. D'accord, ok. Dia ty zao ty anankiray ity ny salade de fruits. Salade de fruits. Bol de fruits izy. Bol de fruits. Tena ara-pahasalamana tsara mihitsy izy zany. Tsara ho amin'ny fahasalamana. Dia saika anontany chef, inona zany no tena spécialité anareo amin'ny resaka sakafo eto amin'ny Bookafé, dia inona no tena mandeha? Tena mandeha Fakan'ny aminay olona matetika. aloha ny amin'ny maha Bookafé anazy dia manana ny anarana Bookafé zahay. Na pizza raha misy an'ity hoe Bookafé Bookafé, dia sakafo ihany koa misy Bookafé. Zay le Ohatran'ny hoe salade. karazana plat signature zany. Dia ireny no tena mandeha. Dia tena mandeha aminay ao cuisse de poulet rôti dia ny traverse du porc dia carbonara sy ny. Tagliatelle aux fruits de mer. Ok, merci beaucoup, chef. Zay ny tao an-dakozia a. Asehoko kely ianareo ohatry ny ahoana fandrahoan zareo an'ilay pizza fa mety mi-intéresser anareo a. Dia tsetsa tsy aritra kely a ho anareo zany a izay kristiana. Ilay izy moa zany tsy manavaka hoe aiza nareo mivavaka, hoe FJKM sa FLM sa katolika sa anglikana sa inona. Fa rehefa kristiana fotsiny izany nareo, mino an'i Jesoa Kristy dia efa azo sokajiana hoe kristiana. Dia feno olona ato an, misy olona tonga hoe hanatitra antom-bavaka fotsiny ny hahatongavany aty an, misy hoe hivavaka ao amin'ilay toerana kely ao fotsiny an. D'ailleurs misy boisson ato an, tsy voatery hoe tsy maintsy pizza no haninareo an, fa izany hoe raha elaela nareo ohatry ny hoe tafaraka samy kristiana ao am-piangonana dia Ato izany an tena bon plan an, mety satria afaka hoe ato no miaraka misakafo, izay mihitsy moa izany ny dikan'ilay hoe bokafe an, toeram-bavaka izay afaka hisakafoanana. Ankoatran'izay an, ny parking koa tena hitako hoe ngeza, malalaka tsara izany an ny parking eto amin'ny bokafe an, mazaka eo amin'ny tomobile anankienina eo an, satria efa misy hatratsy ambadika atsy an. Dia ohatran'izao izany an ilay toerana. Kely ity pizza izay ho andramantsika ity an, satria pizza natokana ho an'ny mpifankatia izany an, dia manao miezaka manao offre spéciale foana zareo an. Dia ity izao an no andramoin zareo andramo fa tsy ilay pizza mahazatra ireny. Dia ny anaovany azy an, ohatra, hafanaina kely ve ilay izy? Ny. Iny e? Aa mando fotsiny dia. Hay. Amainina kely izany. Amainina kely izany fa somary mbola mando. Ilay fibatana azy marihana fa pizza au feu de bois moa izany no ataontsika. Io izao ilay feu de bois an. Izany ny commande-nay. Dina, dia izay moa izany sady manararaotra kely manao Saint Valentin kely fa tsy miaraka amin'i Miss fa zareo any am-pianarana. Izay, araka izay tenenin'i Sarah izay dia commande plat maromaro izay, anisan'izany ny nalainay izany no tena spécialité an'zareo dia ho tantarainay anareo eo ihany. Naka plat izay, naka entrée dia naka dessert, misy dessert anankiroa koa eo. Dia naka pizza. Ie, dia izay ny andramantsika, dia miandry commande izany tsika izao. Ndao andramana e! Ndao andramana e, ato amin'ny Bokafe indray misy antsika androany a. Dia ity moa izany a, araka ilay nazavainay sy Dina teo a, hafa kely ny découverte antsika, voyage culinaire antsika satria ho antsika rehetra izay kristianina izany a dia Asaina ho tonga aty fa manan-talenta ny kristiana, manan-talenta izany dia tena tianay handramana ilay izy fa en tout cas aloha mampilendalenda be, tsy haiko na hitanareo ny dressage nanamboaran'ny chef anazy dia ireo avy ny ho andramanay fa ny anahy manokana aloha izany no tantaraiko anareo hoe inona avy ny andramako. Ity no antsoina hoe cuisse de poulet grillée miaraka amin'ny pomme frite, izay. Zay ty an, cuisse de poulet grillé avec pomme frite an. Dia manarak'izay ity indray nantsoina hoe Pizza Love. Ity moa izany ato anatin'ny iray volan'ny mpifankatia tsika izao dia ity no proposer-n'ny Bookafé anay izay offre spéciale an'zareo. Dia inona no mahasamihafa an'ity pizza Bookafé ity amin'ny pizza hafa? Izy mizara roa, pizza Bookafé ity dia ity pizza 4 fromages. Dia mizara roa izany ilay izy amin'ny maha pizza love anazy dia efa voatranché ireny ihany dia angalako iray ity dia angalako iray ity ianao andao andramana anareo. Dia marihana fa ny prix an'ity 20 000 ariary. Dia andramantsika ilay izy fanaona be dia iza no tianareo andramana voalohany, le Bookafé sa le 4 fromages? Ataontsika le 4 fromages angamba ny anombohana anazy Dia ity ny portion anankiray ho anareo Tsy haiko na hitanareo ny épaisseur an'le fromage ao anatin'ilay izy fa tena avo be io Dia andramantsika amin'izay izany ity pizza love ity bouchée iray ho anareo any an-trano any. En tout cas fine be mihitsy ny patin'zareo, paty fine. Misy karazana fromage be dia be ao anatiny Tsy masira be ilay izy Dina izao tia be an'ity satria izy tena miondana fromage be, tena heno daholo ny karazana fromage rehetra rehetra. Dia ilay paty malefaka be limite tsy mila mitsako akory ianao fa fondant en bouche. Dia andramako ity sisiny ity hoe ohatran'ny ahoana satria moa izany izy cuit au feu de bois. D'ailleurs hitanay en live teo mihitsy nanaovany anazy Tena tsara be. Tena tsara be, tena tsara be. Tena tsara loatra reto. En fait izy doux be, crémeux be, dia be fromage be. Dia ity indray izao no andramantsika ny ilan'ilay fo. Ity ilan'ilay fo ity à base-na Bookafé moa izany ity. Ohatr'izao izany ny style-na pizza Bookafé fa ity pizza love. Inona avy ny ao ambony tantaraiko anareo Misy saucisse fumée, misy olive noire, misy maïs, misy champignon de Paris, dia misy fromage, dia ny fond moa izany sauce tomate, dia brillant be ilay sisiny, tsy haiko na hitanareo Dia andramantsika ity bouchée ho anareo izay noana be any an-trano any, manasa reto aho. Andramantsika indray izany ity pizza love. Misy chair de poulet miaraka aminazy. Tsara be Ny assaisonnement parfait. Dia ity somary mikarepoka, dia ato malefaka be Cuisson ity jerenareo ilay patiny ao ambany, izao mahatsara an'ilay pizza au feu de bois. Hitanareo manja kely ilay ao ambany. Dia ity tena légèrement mibotsina izany. Tsara ilay izy, tena tsara. Asiako bouchée ngeza be anankiray ho anareo en tout cas conseilleko be mihitsy ity pizza ity Ity moa izany pizza love fa misy pizza hafa be dia be ato Ny margarita an'zareo izao anaty carton 14 000 ariary, tena hitako hoe izany no mora indrindra aloha raha mbola eto Antananarivo Dia izay dia manasa anareo, andraso aloha ary any Ataoko boribory tsara ity miaraka amin'ity saucisse ity Dia potseriko kely ilay olive mba ho tafiditra ao am-bavako Io bouchée-ko ho anareo. Le pizza Bookafé tena malefaka be gourmand be généreux be zareo anaty ingrédients any. Tsy haiko na mahafaty antoka anareo zareo izany na tsia fa tena mora reto, tena mora nefa tsara be, tena raha samy izay pizza nandramako tena anisan'ny tsara satria dia conseilleko be anareo, dia le champignon mahafinaritra be, dia le saucisse fumée amin'ny farany mi-apporter ohatran'ny goût fumé, ohatran'ny hoe kely fotsiny subtile, subtile kely fotsiny satria ilay izy tsy nataon'zareo be loatra. Dia mahafinaritra anahy koa ilay concept an'zareo hoe somary grossier ny tetika an'ilay izy amin'izay misy mâche, misy hohanina tsara izany ilay ohatran'ny hoe ny olive mahatsako saucisse ato dia mahatsako saucisse les champignons tsy hoe tetehana kely be dia be dia asiako bouchée iray farany ity ho anareo fa tena tsara loatra. Dia asehoko anareo ihany itony couvert itony. Ohatran'izao ny couvert zareo doré. Dia anandrana amin'izay tsika le cuisse de poulet grillé miaraka amin'ny pomme frite. Décortiquer-tsika kely aloha le plat. Ohatran'izao zany le cuisse de poulet grillé miaraka amin'ny pomme frite. Ny décoration misy persil sy coriandre ao. Le frite aloha zany voajerena dia croustillant, hitanareo reny, zany hoe frite natao deux cuisson izy dia mivoaka ohatran'izao. Dia ankoatran'izay misy carotte fa légèrement fondu dia feno baie rose eny ambony eny. Le ay dia misy tomate kety, misy tomate ohatran'ny confit. Dia farany le cuisse de poulet dia miaraka amin'le cuisse de poulet moa zany ny dorure miaraka aminazy brillant tsara zany ny sauce ohatran'ny caramélisé zay. Hitanareo tsara zay ny description an'le cuisse de poulet grillé. Dia andramantsika amin'izay dia nanaovako azy andramako aloha le frite. Andramako ity zany ny solona vary fa afaka hoe vary koa no hohaninareo miaraka aminazy. Andramantsika le frite. Matsiro kely le frite, mikarepoka be. Andraso anie angalako mihitsy nareo hoe manjary tsy mahitsy nareo dia mitsiriritra fotsiny. Ohatran'izao izy zany mikarepoka dia nefa rehefa tapahana izy dia fondant ao anatiny dia matsiro le izy, zany hoe mbola misy an'le amidon ao anatiny mi-apporter goût ana vrai ovy ovy fotsy, ovy fotsy natsira be. Mihinana an'le plat amin'izay tsika izao fotoana farak'izay tiako indrindra anaty dégustation. Amboantsika azy andramantsika aloha le carotte. Zay le niteneniko anareo hoe tena fondant le carotte ohatran'izao ny cuisson-ny mora tapahana kely, limite tsy nanapaka akory aho fa nisafosafo kely fotsiny le izy teo. Ity ny carotte-nareo tena tsara loatra. Ho anareo izay manana problème na solonify sahirana amin'ny fitsaboana, mety be aminareo ity. En fait ny goût-ny légèrement sucré maheno goût-na miel caramélisé zany le izy nefa ny fondu zay. Dia ity indray zao ny andramantsika ity tomate ity, dia avy eo miditra amin'ny poulet amin'izay tsika. Asiako frite kely miaraka aminazy zao ao. Mahafinaritra be masako an'le baie rose kely eny antenantenany eny. Ny justesse de cuisson aloha et justesse d'assaisonnement tena tsara, tsy be sira izy tsy mamy be loatra antonony tsara. Dia hihinana bouchée amin'ity amin'izay tsika izany zao amin'le cuisse de poulet grillé. Zao iny ny anjaranareo ohatran'izao le izy nitapahako teo dia ireny le niteneniko anareo hoe doré caramélisé mahafinaritra be. Hitanareo le hodiny zany miaraka amin'le tomate sy le baie rose mahafinaritra be, sady milatsaka tamina baie rose kely teo. Dia ity zany bouchée-ko ho anareo, cuisse de poulet grillé miaraka amin'ny pomme frite, parfait, tsy mahita moa ankoatran'izay doux be le izy ohatrany hoe ahoana zany, ohatrany hoe raha olombelona oharina amin'ny hoe karazana olona hoe misy antitra misy tanora dia zazakely zay ny définition an'izy tena malefaka be doux be. Dia andraso asiko bouchée iray farany ho anareo. Za moa zany tena je me régale zany bouchée ho anareo dia asiako carotte kely sy pomme frite ao tafiditra carotte dia pomme frite sisa. Zao iny a hitanareo a, le chair de poulet a tena limite cuit, tsy le masaka be loatra zany. Zao miaraka amin'ny baie rose a, tena tsara be reto a, tena tsara, tena conseilleko be mihitsy ty plat ty atao amin'ny Bookafé a, tena mahay le chef. Dia andraso aloha ampiasaintsika daholo reto décoration eto amin'ny assiette reto, satria normalement a tokony hoe zavatra comestible daholo moa zany eo amboniny, dia hoe miapporter a goût anazy ve le izy a. Valiko aminareo afaka fotoana fohy a. Reto a nasiako persil a sy coriandre le izy, dia andramantsika amin'izay zany a ty rehetrarehetra ty a. Ndao andramana e. Misy équilibre de goût be a, to dia niova ny tsiron'ilay izy a vao nisy an'ireto a kotomila sy persil, satria ohatrany hoe misy goût ana citron, citronnelle zany amin'ny farany a, dia miapporter a fraîcheur be ho an'ilay plat le izy fa tsy gras. Donc a matoa izy atao chef eo a, dia andramana le izy, dia hoany miaraka fa tena tsara. Dia izay ny anahy, dia any Papadina indray zany zao a ny manandrana. Rehefa avy nampilendalenda zany Sarato a tamin'le pizza sy le plat-ny, dia anjarako indray midéguste. Anisan'ny plat niraisinay zany ty le entrée a, entrée a Bookafé izy io a. Hitanareo, tonga dia garni be le izy zany a, sady découpe an'le izy a ngezangeza daholo, dia mampite-hihinana be le izy satria misy fofona miakatra be a ao anatin'le plat. Dia ny plat nalainay teo moa zany a poulet a, poulet grillé izy teo. Dia misy karazany ty koa tamin'ny fandalovanay tato, manana plat du jour zareo a, misy poulet aux champignons a, misy a côtelette sauce a, misy a henomby sy tsaramaso rony a, misy a soupe tongotr'omby, dia misy à la carte ihany koa, ohatra hoe misy hoe trondro ohatr'izany. Dia rehefa afaka manatsafidy tsara mihitsy zany ianao atao amin'ny Bookafé. Dia zay no ela zay no lava, zay ny fohy izy ny fitenena, fa anandrana an'ity amin'izay a, ty le salade Bookafé, spécialité Bookafé izy ity. Ao anatin'ilay izy zany a misy any olive, misy an'ireny olive noire ireny a, tomboko an'ireny, dia misy an'itony oignon tony. Le oignon moa a, teneniko anareo fa raha ny fijeriko azy ohatran'ny efa masaka eo andramako kely, efa ohatran'ny hoe natao style pickles le oignon, dia efa nalona atao anaty vinaigre zany fa tsy may be. Dia misy an'itony asehoko anareo a, misy karaoty ohatran'ny ngezangeza ny tetikany a, dia misy a concombre. Hita hoe mampiasa an'ireny fitaovan-dakozia le manao décoratif ana légume ireny a, dia misy tomaty a, misy katsaka, dia misy courgette ty, courgette a, dia misy blanc de poulet ty, ny blanc de poulet, dia misy baie rose a, sy misy assaisonnement ana herbe ao anatiny, ohatran'ny persil angambany. Dia tony a misy ohatran'ny hoe tsatsio ve sa tsatsio fumé sa ohatrohatr'izany. Dia ho andramantsika daholo ireny a. Lardon. Lardon ay, lardon izy sa ty, misy lardon a, dia misy concombre ireny, concombre. Dia ho andramantsika zany karazana bacon, lardon fumé, bacon. Dia ho andramako ho anareo a, dia ananan'ity zany a salady a Bookafé, dia misy tomaty ty ny adiniko teo, dia hanao bouchée anankiray a ho anareo. Alaiko amin'ny sotro a ny salady, tsy hohanina amin'ny sotro fa exceptionnellement androany a ho raisiko amin'ny sotro ny salady, mba tiako hisy any izy rehetrarehetra indray mihinana ao anaty vava. En tout cas ty salady ty a gourmand be. Dia hitanareo le saosiny a, ohatran'ny hoe saosy fotsifotsy zany, vinaigrette spécifique zany, tsy haiko na yaourt na mayonnaise, vinaigrette au mayonnaise zany a izy ty. Dia ohatr'izao ny bouchée-ko anankiray, somary ngedangeda ihany, miaraka amin'itony sotro volamena itony, dia ho andramako anareo. Hazavaiko aminareo amin'ny ankapobeny ny zavatra henoko a, tonga dia explosion de saveur en bouche. Le ohatran'ny karazana ty a, itony zany a legioma efa masaka narorona tao anaty vinaigrette doux be, ohatran'ny hoe pickles, style-na pickles mihitsy zany e, hoe nolona tao anaty vinaigre le izy a, dia nadosesevana le vinaigre, dia masaka kely le legioma, dia rehefa mitambatra le izy a, manome touche-na ohatran'ny goût somary moutarde zay le tsirony, dia tsara be mihitsiny a, tsy assaisonnement correct, tsy be sira nefa atonony tsara, dia tena sady mitondra fraîcheur le salady a, no mitondra fraîcheur no mahafinaritra ny mihinana azy satria misy tsakona tsara, dia misy harmonie be ao anatin'ilay plat. Dia ilay ao ambany io a, saosy a somary mayonnaise. Dia rehefa mianjera ao amin'ilay baie rose ianao ao anatin'ilay plat, dia misy explosion de saveur mahafinaritra be. Dia ohatr'izao zany a ny bouchée-ko anankiray atolotra ho anareo any an-trano any. Nanantena hahazo voaniny aho. Aoka ilay izy efa nitsoahan-dry zareo ilay voaniny tao anatiny. Misy surprise mahafinaritra be ao amin'ilay harmonie an'ilay plat. Ity courgette en pickles ity an, mitondra ohatran'ny hoe touche somary ohatran'ny misy arrière-goût moutarde kely izay an, tsara be. Conseilleko ity an, tsy marikivy be ilay izy an, nefa tsisy hoe touche-na mamy an, fa tena atonony tsara ny assaisonnement. Izay. Ny anahy zany entrée an, dia ity izao koa ny dégustation-ko an, ao amin'ny lafiny ara-dessert. Fanamarihana kely fotsiny an, ilay viande ao anatin'ilay izy an, atonony tsara, malemy tsara daholo, malemy tsara daholo ity an, ity izany, ity. Dia lard fumé, lardon fumé, dia ity an, nefa tsy salé ilay lardon fumé fa atonony tsara, dia ity an, poulet, chair de poulet. Ity tsara mahazo mofo kely amin'ilay mikarepoka tsara tonga dia. Dia hotohizako ny dégustation-ko an, ao amin'ny lafiny ara-dessert. Dia ity an, bol de fruits, bol de fruits an, ohatran'ny hoe bol izany ilay izy dia ohatran'ny hoe lasa soupe izany ny vision, dia izay mihitsy ny napoitran'ilay plat. Andramantsika, asehoko anareo ny ao anatiny aloha. Ny ao anatiny izany an, misy an, papay, misy papay tonga dia hitako an, misy an, anana an, misy an, voatango, dia misy an, paiso. Fruit de saison daholo izany an, hitantsika izany. Dia andramantsika ilay sauce, dia misy citron. Itony izany an, sady décoration no afaka potsipotserina ao anatin'ny ohatr'izao. Fa tsy mety ilay izy teo an. Dia andramantsika ny rony. Ity an ilay bouillon de fruits. Ilay roniny an, ohatran'ny hoe mamy tsara aloha an, mamy, tsy marikivy fa ohatran'ny maheno an, fruit de la passion an, grenadelle an, dia misy rappel ny tsiron'ireto fruits ireto, indrindra indrindra fa ity voatango ity izao ohatran'ny mibahana tsara mihitsy ao anatin'ilay fruit ireto, dia ohatran'ny hoe tsy haiko na fantatrareo hoe efa nihinana an'ireny nareo ilay cocktail de fruits énergétique ireny, ilay tonga dia multi-fruits ilay izy an, eny Ambatonakanga eny misy mivarotra azy dia ohatrohatr'izany ny tsiron'ilay rony. Dia ho andramantsika ilay la soupe de fruits, soupe de fruits izany an, soupe de fruits, mahafinaritra, kopa-tanana ho anareo izay tia fruits an, fa tena satisfait nareo, tsy efa nisy Matio moa izany, tena raha mahazo an'ity an, dia tsy nihinana aho, dia ity an, mamy be daholo ilay fruits ao anatiny, tena tsara be, tsy mila, tena mamy tsara an, tsisy touche-na marikivy mihitsy, dia maha spécial an'ity dessert ity an, mamy naturel daholo an, dia tsy misy, inona moa saika teneniko teo? Tsy misy sucre ajouté an, dia tsy misy touche-na marikivy mihitsy fa tonga dia matsiro, matsiro ilay izy tsara be an, mamy tsara an, dia tsara be ilay mélange. Ity koa an. Tsy misy zavatra bourratif fa tonga dia fruit allégé daholo. Donc matsiro be. Andraman'i Sarah ity rehefa avy eo fa sûr fa ho tiany. Tsara be. Dia faranantsika kay. Tena ohatran'ny sady misy touche marikivy kely amin'ny farany. Matsiro. Tsy marikivy mahasosotra fa marikivy ilay manaitra kely fotsiny. Dia faranako ny dégustation-ko. Dia ity ny nougat glacé ato amin'ny Bocafe. Nougat glacé ato amin'ny Bocafe ohatran'ny hoe mi-rime kely ilay dessert. Dia jerentsika ny ao anatiny. Misy coco ve ireny? Coco. Ohatran'ny hoe misy coco eny amboniny. Dia misy an'ity sauce ity. Sauce. Jerentsika ny apportn'ilay sauce. Jus de fruit de la passion ihany ilay izy ao. Fa misy an'ilay touche, misy an'itony touche hitanareo ny menamena ireny, voanjo, voanjo nougatine. Ireny izany hoe voanjo ilay somary misy effet ohatran'ny hoe effet praliné kely amin'ilay dessert. Tena tian'i Sarah ity izao. Omeko anazy ity rehefa avy eo fa hanandrana fotsiny aho. Dia ohatr'izao ilay izy izany an. Andramantsika indray aloha ity. Malefaka be, andraso aloha a, raisiko a. Fondant be sady glacé zany a. Ohatr'izao ny bouchée-ko anankiray. Crémeux be a, praliné a. Misy touche ohatran'ny hoe vao movandy mianjera ohatran'ny amin'ny caramel kely zay a. Dia mikareporepoka milay be an! Hitanareo? Dia misy ohatran'ny mousse, mousse légère be. Dia ho andramantsika ny mousse légère. Asiako miaraka amin'ny saosy. Là, on parfait indrindra. En fait, les fruits de la passion mitondra légèreté amin'ny dessert, mitondra peps dia rondeur an'ilay le nougat glacé an. Ohatran'ilay nougat ao anatin'ilay le nougat fitsika any amin'ny épicerie fa allégé be, plutôt aérienne zany. Dia tena version mousse fa tena mitohy tsara na le goût-ny ary toy an'ilay fohanintsika amin'ny chocolaterie Robert ireny mihitsy ny ao anatiny. Tena ohatran'ny hoe mihinana an'ilay praliné be tena mahafinaritra ny mihinana azy e. Ity dessert ity tena tsara sady tsy glacé be ilay izy an, fa plutôt mousse. Dia asiako bouchée iray farany an. Ity an. Un bon repas se termine toujours par un bon dessert hoy ny recommandeko ity dessert ity fa tena tsara. Tsara. Tsara, tsy mitsako ianao amin'ilay crème, fa mianjera amin'ilay voanjo ianao dia mitsako an, dia maheno caramel kely an. Tsara. Merci beaucoup an, tsara be ny dessert tato amin'ny Voa Café. Misedra olana ity nosy malalana ity Mangataka aminao zahay Kristy Vahao re ny olana Esory ireo fatorana Zay mbola manefitra anay hiray aminao Anao anie ity Madagasikara ity Jesosy ô miangavy anao re zahay Vonjeo re ry Ray. Dia izay izay ny dégustation anay tato amin'ny Bookcafé. Ato amin'ny salle de prière izao tsika mi-tourner anareo izany paysant be mihitsy ny ato rehefa ohatra ka mila toerana calme tsara rehefa hivavaka. Izy koa tsy voatery hoe tsy maintsy aty fa tsara ihany izany tsy hoe andeha resto ihany ve andeha hisakafo ihany ve fa oh raha samy kristiana isika dia aty no mandeha satria hafa mihitsy izany ny concept an'zareo misy vitesse de kil ao afaka hoe manao cellule de prière nareo be dia be izany zavatra azo atao e dia izay tena nahafinaritra ny découverte dia inona koa grande surprise Tsara ny sakafo. Tsara be ny sakafo, tena tsara loatra. Tsara ny sakafo an. Tena tsara ny sakafo tato an, nanandramana ireny an. Dia. Araka ny fotoana mahazatra dia rarihintsika manome ny naoty. Rariva izany an. Rariva an. Tantarainay anareo ny. Naoty cadre tao amin'ny Bookcafé. Bookcafé eny Ampasampito misy anazy. Eny Ampasampito, eny akaikin'ny gare routière mankany Moramanga. Dia io toerana io izany farak'izay. Toerana misy efitra afaka anaovana prière. Fitokanana. Hoe mitokana kely izany ianao ao anatin'ilay izy. Tsy voatery hoe any amin'ny confessionnal foana izany na any am-piangonana no mivavaka fa any amin'ny resto, any amin'ny bookcafé koa ianao dia afaka mi-porter en prière, mivavaka amin'izay zavatra mba tianao hiresahana amin'ny Andriamanitra na amin'i Jesoa izany. Dia ankoatran'izay koa nisy nanamarika anà, voalohany aloha ny parking an'zareo malalaka be. Malalaka be. Ngeza be, tsy possible hoe tsy ho hitanareo koa ilay izy raha mbola eny Ampasampito sy ny manodidina eny nareo mipetraka. Faharoa manarak'izay, rehefa tonga ao anatiny ao dia ohatran'ny misy boaty kely izay, dia ao anatin'iny boaty iny afaka asiana vavaka. Izany hoe rehefa ohatra ka te hangataka vavaka sy ohatr'izany ianao dia alatsaka ao, manoratra fotsiny ao dia alatsaka ao. Dia misy mivavaka ho anao an, quelque part raha ao mandalo ao ilay olona dia mivavaka ho anao. Dia tsy vitan'izay an, fa ilay izy izany toeram-pisakafoana afaka misakafo ianao an, fa toerana koa afaka amakianao an boky miresaka amin'ny fiainan'ny maha kristianina. Dia ohatra misy bibliothèque kely an, dia misy boky afaka proposer-nao, misy ohatra izaho moa izany namaky tao boky tamin'ny teny anglisy. Dia hitanareo amin'ny sary iny an, dia mahafinaritra ilay izy fa misy aim-panahy surtout an mahakasika ny resaka jeune, jeune. Dia ankoatran'izay an, ao amin'ny Bookcafé koa an, indraindray manao after work zareo an, izay ahitana ao an'ireo mpihira rehetra évangélique, anisan'izany an Fira Solofoniaina, indraindray Joseph Dafa, indraindray Christian Kely an, be dia be izany ny mpihira évangélique. Dia ho antsika rehetra izay mankafy an'izay hira évangélique izay an, dia misy an'izay koa ao an, dia conseiller-nay be izany e, raha handeha toerana ihany an, ka kristiana ianao an, dia hafa ihany hoe amin'ny toerana kristiana, izany hoe tsy hoe tsy kristiana ny toerana hafa fa ilay izy izany tena izay mihitsy ny particularité-ny hoe misy coin, misy chambre moa izany. D'ailleurs Zesdine nanana idée hoe fa maninona marina moa izany tsika ao an-trano an, tsy manana hoe toerana kely natokana hivavahana. Izay. Dia izay. Izay. Dia araka izany an, ny naoty cadre izay omenay ny ao amin'ny Bookcafé an, dia 9 sur 10. 9 sur 10 an. Bravo be an, tena anisan'ny toerana ahoana izany hoe tena hafa mihitsy an, tena Ho anareo ray aman-dreny sy ohatrany hoe ray aman-dreninay izao an, dia conseiller-nay be an, nareo zokinjokiny an, nareo izay ao amin'ireny sampana ireny an. Dia ilay izy koa tsy misafidy finoana an, tsy hoe akory hoe katolika nareo na protestant, FLM na FJKM na inona, ny finoanareo an tsy manova an'azy fa rehefa kristiana nareo mino an'i Jesoa Kristy an, dia efa point be. Tongava ao amin'ny Bookcafé. Hiditra amin'ny. Naoty service indray tsika. Raha mahakasika ny service izany atao amin'ny Bookcafé an, zareo tsy dia tena hoe infrastructure ngeza be an, fa olona tamin'ny fandalovanay teo moa izany an, olona vitsivitsy ihany zareo nefa tena mahavoafehy an'ilay service ao anatin'ilay izy. Ie. Tao anatin'izany izany an, vao tonga izay an, dia nisy accueil nefa vao mipetraka ianao dia misy mandray an-tanana ianao hoe inona no atao anareo? Sympathique be daholo an, ny hatramin'ny gérante ka jusqu'à hatrany amin'ny ny ao an-dakozia, ny serveuse, ny ekipa iray manontolo izany e. Izay. Ie. Dia ny anah indray no tena nanamarika anah ilay ohatran'ilay niteneniny teo navela nankany an-dakozia mihitsy izay an, dia nadiadianay tao ao moa zareo an, nanontanitanay tao an, dia ankoatran'izay an, anisan'ny service tena tsara izany ilay hoe misy coin afaka hamakianao boky, dia zareo an misokatra alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy an, amin'ny firy moa? Amin'ny 8 ka hatramin'ny 7 sasany hariva eo. Fa mety mbola hiova izay an, mety mbola hoe hiitatra kely ny lera satria be dia be moa tsika ny hoe taraiky be vao mirava dia nefa mety hoe te handalo kely ao an. Dia izay izany anisan'ny hoe service mahafinaritra an. Ankoatran'izay koa ao anatin'ny service le efa noteneniko teo le hoe afaka mitondra am-bavaka nareo. Tena nahagaga anay fa tamin'izay tao dia nisy ramatoa avy lavitra be izy dia tonga hivavaka fotsiny nankanesany eo amin'ilay toerana. Dia tena hoe mahafinaritra e, tena hoe feno fifaliana izany, apaisant be ilay toerana. Dia araka izany isaorana manokana aloha serviranay tao i Madame Ioly. Madame Ioly. Hitanareo io izy io mavitribitrika be serviranay. Dia ankoatran'izay koa isaorana eram-po eran-tsaina moa izany amin'ny fahatokisana i Madame Mamy. Madame Mamy, tompon'andraikitra, gérante. Gérante izy mivady moa izany. Fondateur an'ilay toerana. Fondateur an'ilay toerana. Ie, dia isaorana ihany koa ny chef izay tao an-dakozia izay niara-niasa taminay nandritra ny fandalovana, ny chef Nary. Izy zany eo izy le manazava anay, le manao an'le entrée, izy no tena chef mahakarakara ny plat. Dia chef Vonintsoa izay manao an'ny pizza, manao ny pizza. Dia tsy adino moa izany ny ekipa rehetra ankoatran'ny zareo fa ireo moa izany ny azo sary eo. Dia araka izany ny note service ho an'ny Bokafe dia omenay 9 sur 10, 9 sur 10. Bravo be, tena mendrika. Mankasitraka, tohizo hatrany. Farany anisan'ny partie tianareo indrindra atao anatin'ny vidéo Ndao Andramana ny resaka sakafo. Dia andao ary isika hiresaka sakafo indray. Nanahoana ny sakafo tao amin'ny Bokafe? Amin'ny ankapobeny izany, ahoana ny fahitan'ny maman Sarah an'ilay sakafo? Ny sakafo ao aloha tena tiako e. Za zany tena nisy double surprise. Voalohany tamin'ilay vao tonga tao amin'ilay toerana satria tsy nampoiziko mihitsy hoe ohatran'izay le toerana. Vao niditra tao aloha dia le nisy an'izay partie hoe misy salle de prière. Hafa mihitsy izany hoe misy bokafe eran-tany, dia resaka kafe sy ohatran'izany ilay izy. Dia iny aloha izany tena nanamarika anahy. Faharoa manarak'izay, deuxième surprise, tena tsara be reto ny sakafo ao. Tena mahay zareo, mahay le chef. Jeune be koa moa izany le chef. Dia hita be izy hoe tia manao recherche, tia manao mélange ana goût, tia manao mélange ana saveur. Dia justesse ana assaisonnement aloha tena bravo be, omeko bravo. Dia fanampiako an'izay, efa feno tanteraka izay notenen'i Sarah izay, fa ny justesse de cuisson koa tena mitombina satria raha nandramanay tao dia ny anahy zao nanandrana salade bokafe. Dia io zany salade bokafe io somary ohatran'ny hoe choix ny anazy piqueuse, piqueuse de légumes zany. Le légumes efa masahana tamin'ny vinaigrette, dia tamin'ny vinaigre dia masaka tsara, dia avy eo nataony en salade ilay izy, dia nasiany viande, nasiany lard fumé, fa tena tsara ilay izy, tsy dia hoe matavy be, tsy. Original be satria nisy zavatra nanamarika anahy tao anatin'ilay izy, nampiasa izy courgette, dia ny courgette en pickles lasa mamokatra goût ohatran'ny somary nisy moutarde, dia iny tena nanamarika anahy be mihitsy. Ny anahy ny anisan'ny tena nohaniko tao sady tena coup de cœur-ako daholo plat anankiroa nandramako tao. Voalohany ilay assiette de poulet grillé miaraka amin'ny pomme frite. Io zany tena tsara be mihitsy, za tena miondana be rose. Dia ny tsiron'ilay izy koa misy tsirona quatre épices, dia malefaka be ilay hena, dia tsara be. Dia ankoatran'izay. Izany hoe misy karazana ingrédients be dia be hitanareo tamin'ilay fanandramana teo. D'accord. Ny anahy indray izay ihany moa ny indrindra. Izay ny anahy. Dia avy eo izany nifarananay tamin'ny dessert ilay izy. Dessert tao anatin'izany izany nihinana bol de fruits. Bol de fruits ohatran'ny hoe karazana salade de fruits ilay izy fa tsy ohatran'ilay salade de fruits classique nohanintsika ireny. Fa ilay salade de fruits tena fruits frais daholo. Healthy. Healthy ilay salade. Ohatran'ny hoe plutôt pogole satria matevina be ilay fruits dia misy ohatran'ny soupe, ohatran'ny soupe de fruits. Dia ilay soupe iny izany vita tamin'ny garana dia tena niakatra be mihitsy ny peps an'ilay fruits. Tsara be ilay izy. Dia farany fa tsy ny kely indrindra, tia aleo Dina ny hitantara azy satria izy nanandrana azy fa za koa aloha tena tia Nanandrana be. kosa raha. Conseilleko be. Nougat glacé, nougat glacé ilay izy a. Tsy ilay nougat glacé classique antsika fa tena généreux be izy a. Le voanjo a, le praliné ao anatiny zany tena nisy recherche, tsy mamy be a. Matetika isika rehefa mihaino hoe nougat glacé dia manana impression hoe mamy loatra, somary glacé loatra. Fa ity tena onctueux be ilay izy a, dia tsy mamy be. Dia nasiany coulis ana fruit teo amin'ilay izy. Coulis ana fruit a, dia ilay coulis ana fruit iny a mitondra acidité kely a ao anatin'ilay le plat. Dia tsara be mihitsy, tena tsara nougat glacé. Dia izay ny résumé-ny a, fehiny a, conseillena be ny sakafo ao, tsara be ny sakafo ao. Andramo. Dia arak'izay a, ny naoty sakafo a, satria moa izany tena tsara ilay izy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a, dia omenay a 9,25 sur 10. 9,25 sur 10 a. Voilà. Bravo be a, Bravo. conseillena be a. Dia ho anareo kristiana rehetra izany a, aza adino Tongava mandalo ao amin'ny Bokafe. Indrindra ohatry ny hoe nareo groupe-na tanora, nareo inona moa? Ohatry ny hoe mila mivory kely a, sy ohatr'izany a, dia mihataka amin'ny mahazatra izany a, dia hitako hoe mety be ilay toerana. Tena izay mihitsy, tena izay tenenin'ny maman Sarah izay. Any mihitsy ny vision amin'ilay izy, dia izay. Mirary soa daholo a. Misaotra anareo manaraka ny abonné anay sy ny vidéo sy ny page dia aza adino a manao j'aime be anay a dia ny anay koa ny LinkedIn, LinkedIn, TikTok, Facebook, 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 You, Instagram, YouTube dia Instagram, dia télé. Dia télé. Dia inona izany ny sakafo tena tian'i Zandry indrindra aloha teneno ny abonné antsika mahanana azy? Pizza dia misy keo amin'izay hoe dia tokony hoe dia misy bougie dia misy abzi. Ah, dia inona ny hafatry elah ho an'ny abonné antsika rehetra rehetra ry Zandry? Andamane. Avereno aloha fa tsy hain'zareo tsara. Andamane. Andare. Andamane. Izy iza moa? Izy Dina? Izy Sarah, dia izy Tiffany, dia zay. Modiafa. Avereno aloha fa adino elah. Izy iza? Papa. Ah, izy Dina. Izy Dina, dia izy Mama, izy Saraka, izy Sayang, dia izy Papa Dina. Dia izy izy? Ah, Mama. Ah, ito ka. Zezek. Tiffany. Zezek kaka. Ary raha izy? Fadeo. Dia zahay a. Fody afes. Zay, Fody afes.